Efa io mpanomanana tanteraka ny prema mpahavalon-dalana, prema misy mihintsana voalohany ireo tovovavy mifaninana anatin'ny F5. Ny fianarana ny disin'ny fisehoan-tsehatra nampianaran'ny ireo tovovavy 50 androany. Herinandro latsaka mialohany andro manderan-tany ho an'ny tanora 2024 na ny JMJ andehan'ny 40 atao any Antsirabe. Efa anatin'ny fiomanana tanteraka ireo orinasa misahana fanamoran-dalana izay miezaka mamita ny asa mialohany faran'ny volana. Efa nahitam-baolana ireo fitakina nitarika ny fitokonan'ny mpianatra tao Manday hoy ny OMC any an-toerana. Nanentana noho izany ny governoraparitra mba hiverina hifantoka amin'ny fianarana amin'izay ireo mpianatra fa tsy hotarihan'ny olona sasany amin'ny lalandiso. Ankafaliana indray no iarahako amintsika rehetra ato anatin'ny fampalam-baovao manatra ny araba toko lasy toko vavy manatra ihany koa ny firarintsoa ary dia asaiko ampitiavana isika rehetra anaraka indray ny fampalam-baovao hatramin'ny farany. Ny vaovao mahakasika ny fizotry ny fifaninanana F5 izay karakarain'ny televiziona Viva no andeha hisantarantsika ny fampalam-baovao. Ny disin'ny fisehoana an-tsehatra indray no nampianarin'ireo tovovavy 50 mifaninana ao anatin'ny F5 androany ho an'ny talia artistika dia efa hita taratra fivoaran'izy ireo tao anatin'ny izay telo andro nanaovana famerenana izay hitatra antsika ny andindin'izay Rose Christelle sy Yves Chanel. Miamoaka mpanakanto feno no tanjony anatin'ny fifaninanana F5. Efa miditra tanteraka amin'izay lalan'izay izy ireo amin'izao fotoana izao. Ho an'ny androany, nampianarina azy ireo izany hoe fifehezana scène izany. Satria tsy mipotrapotra be ireo agent secret kanefa izy koa elegant matetika elegant ihany izy matetika sexy ihany izy matetika sans bande originale na orona tsara mihetsika moa ny loha hevitra amin'ny sabotsy izao ka mahakasika izay ihany koa ny dia anaran'izy ireo. Efa hita ny fivoarana amin'ireo ankizy hoy ny talia artistika na voatelo andro azy izay no nanao famerenana. Hita sahadiny hoe manisy misy fivoarana fa miezaka tsara ny ankizy. Tena nambolena ny amasareo izany le hoe hitondra tena hoe mpanakanto maty aminy nambolena. Iny manko a na iny analana zany na tsy analana mihitsy nambolena ny amasareo le izy. De mino fa na zay miala hoe ao anatin'ny fotoana fohy ara misy zavatra betsaka entin'zareo a raha te ho mpanakanto izy teo. Tsy ahivina fahatelo ireo tsy maintsy andao ny fifaninanana ny sabotsy izao na izany aza nefa tsy alamaina ireo ankizy fa hiampy fahalalana sy fahaiza-manao amin'ny sehatra artistika. Ampatsivy ny sika rehetra fa dia amin'ny sabotsy avy izao no anatontosaina ny prema manaraka ao anatin'izay fifaninanana F5 izay. Lafim-baovao hafa kosa indray vavan-tsy mahavita ho ny governoraparitry ny vakina karatra andraisabe miodidina ny fanomezan'ny filohan'ny repoblika ho an'ny tanora mpino katolika hiatrika ny JMJ. Nampafantarina ihany koa fa ankoatrany efa niarahana hita ireny a dia mbola nanolotra estrade huitar izay goavana indrindra ny teto Madagascar ny filohan'ny repoblika dia efa manangana izany ireo teknisiana amin'izao fotoana izao. Sa Sylvain sy Setra Andrianampo. Ireo mpanao politika ny mananolana amin'ny resaka loko fa raha ny anympino dia nivavaka no antondehan'izy ireo ho Antsirabe hiatrika ny JMJ. Laza ihany koa ny governora ampetrany ho hetsikara-pinoana io fa misokatra ny fanampiana rehetra mpikarakara dia ny eglizy katolika. Vahoaka malagasy, tanora malagasy avokoa mandray anjara amin'izy io dia maro ireo manalan-tanana, maro ireo mpanampy na raha anisan'izany ny filoham-pirenena amin'ny vady izay nanao an'ilay tolo-tanana ho an'ny eglizy hamatsiana an'ireo tanora mpizaika ka safidiny manokana manao ny fanomezana dia ratsy diso a ny raisin'ny fiangonana akitsipo sy feno fitiavana tokoa ilay fanomezana maro samihafa na avy amin'ny filoham-pirenena na avy amin'ny fanjakana na avy amin'n'olotsotra marobe a dia io asakasaka izay tsy manao ihany a dia koa moa zany izay tsy manao foana ny behivava matetika eto amin'ny tinosy malalantsika ity. Tsanjanona fotsiny tamin'ny fanomezana kita ny filohan'ny repoblika fa mbola nanolotra ihany koa ny sehatra ho ampiasaina mandritra ny JMJ raha ny fanazavana ihany. Io no estrade goavana indrindra raha ampitahaina amin'ireo andehan'ny sivy efa vita ho anao fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho anan'ny tanora. Tsika miteny io androany a laka misy androany
de efa manangana ilay chapiteau sy ny estrady goavana indrindra eto Madagasikara tsika mitotaly valoarany abean'io estrady io a ny filoham-pirenena no nanolotra azy io arabesao mandritra ny GMJ efa mananika ny 700 amin'izao fotoana ny fanomanana raha amin'nylafiny ara-panjakana ao an-tampitanana na ny sirabe sy ny kommunina andrano manelatra no andraisana ny hetsika Fa vao mifandraika amin'izay GMJ izay atrany herinandro latsaka mialohan'ny andro manera tany ho an'ny tanora 2024 na ny GMJ izay tanterahnao antsirabe dia efa ao anatin'ny fanomanana asiomana tanteraka ireo misehatra amin'ny fifamovozana amin'izao fotoana izao eo ny mpamily izay hitatr'ireo mpizaika fa eo ihany koa ny orinasa misahana ny fanamboaran-dalana izay miezaka mamita ny asa mialohan'ny farany volana mba hampirindra io fankalazana tanterahan'ny finoana katolika ao antsirabe mandritra ny herinandro Voankasika betsaka amin'ny fankalazana ny GMJ ihany koa ireo mpisehatra amin'ny fifamoivozana. Efa miomana amin'ny famandrihan-toerana ireo mpizaika amin'izao dimy andro mialohan'ny fanokafana ity etsikaraplona ity. Ho an'i Jean-Pierre, mpitatitra regionaly, tsy mampiakatra saran-dalana izy fa saingy miomana kosa ny mety isin'ny fanofana manokana ny fiara. Izay manao tsira be ambatolampy, taxi borosy, dia efa nisy ny komandy plasy mihitsy no hoe makan'le alainany zareo dia aterina tetserabe dia afaka herinandro indray aferinaterina any amin'ny nangalana azy any an-tana malaza ndraiky ohatran'izay ny firezany tserabe ambatolampy tsy miakatra fa le matetika zany le spesialy le matetika le alaina ny ivelan'ny stationnement ambatolampy dia iny marakaraka ny fanarahana amin'le elektrisitana zay andeha tetserabe misy dira mbola kely hoanina ihany le izy ny tena marina satria mba makelikely ny zavatra satria mba hoe ny sasany manao spesialy sasany mba hoe mba miasa mety misy tombony kely hoanina ihany le izy Mifameno amin'ny asan'ny mpitatitra ny lalana, efa ao anatin'ny asa tanteraka ny orinasa manatanteraka ny fanamboaran-dalana amin'ity lalam-pirenena fafito ity. Misy ny fandaminana napetraky ny orinasa mba tsy anelingelina ny hetsika GMJ. Efa manamboatra lalana eo an-tampitanana an'Antsirabe ihany koa ny ministeran'ny asa vaventy mialohan'ny hetsika ka ho fitaina alohan'ny sabotsy izao izany. Ao aorian'izay, miditra amin'ireo asa ivelan'ny tanàna ny orinasa. Aty amin'ny centre ville izany Antsirabe no iezahana fitaina. Alohan'ny GMJ io avy izany hoe mandra-patonga ny sabotsy zao zany isika dia vita tanteraka zany ny eto amin'ny ville zany dia ny any mivoaka ny tanàna indray zany a any zany no enjehantsika ao ariana ny GMJ izany hoe entreprise miasa ihany ao anatin'ny GMJ zany fa miezaka zany a mba tsy anelingelina lalana ary atao tena faran'izay fluide tsara zany a ny circulation mba tsisiny zay fitohana famovizana zay dikan'izay zany a malalaka ny lalana rehetrarehetra afaka mandeha daholo ny rehetrarehetra dia ny any amin'ny mialan'ny tanàna indray zany a any zany ho jerevanay aiza le toerana fanay asa tsy anelengelenana ny fifamovizana satria raha ataontsika hoe misy asa anankiray manelingelana fifamovizana amin'ilay tômôbila be da be izay tsofoka eto amin'ny tsirabe a ataoko fa mety ho zava-doza angamba zavatra ho izy dia raha tena hita fa tena tsy afaka miasa ny entreprise ao anatin'izay efatra andro izay a janona miasa tanteraka zany izay vona fahamisahana 20 kilometatra hanalana amboarina amin'ity lalam-pirenena fafito ity ary tombanan'ny orinasa manao ny asa aharitra ho volana izany Izay ny vaovao mahakasika ny fanomana ny atrehana ny GMJ ho tanterahana ny antsirabe fa vaovao any atsimo andrefana kosa indray tokony efa iravin'ireo fitakiana nitarika ny fitokoana mpianatra tao Manday ho ny OMC any an-toerana efa nijerena tsirairay ny amahany ireo fitakiana tokotony momba ny habilitation master eo anivin'ny oniversitén'ny toliara sy ny resaka vatsim-pianarana ary efa nahitambaolana moa izany amin'izao fotoana izao nanentana noho izany ny governora patra mba hiverina hifantoka ny fiainana amin'izay ireo mpianatra fa tsotarian'ny olona sasany any amin'ny lalandiso araka ny tatry ny OMC dia misy 12 ireo voasambotra noho ny korotana ka misy amin'izy ireo no tsy mpianatry ny oniversité akory fa olona manararoatra mitarika korotana fanampanazana fananao ny ainy tsy ho zavatra ny tombona andraikitra isan'ny tokony eto an-toerana fananao ny ainy tsy ho zavatra ny tombona andraikitra isan'ny tokony any amin'ny ministera dia heverina zany fa araka ny tatitra zay mbo hotateriny ny teknisianina edo lafa bakeo a dia fa ahitam-bokany sy ahitam-baliny aby fitakiantsika eo eto zany amin'ny mampampianatsy aiko novolagnako antsika mianaratsika satria lasa lany fotoana lasa
marina hoe misy ny raha misy hitarainganareo kanefa lafa raha hitarainareo ro hitatsika hoe fa misy valiny miangavy antsika ho ndaotsika hianatsy ho vitaotsika malaka ny universitaire atoy ratiny matitao tsika fa hilitsy amin'ny araka tatitsy azoko vavaka amin'ny prezidan universite dia avan septambra ho avy zao fidira vaovao koa aminy ho avy dia mba angatahitsika amindranahary mba ho tanteraka zany fidira zany ka fa hiakatsy amina niveau ambonimbony kokoa tsika manomboka vin septambra io satria laha tsika nanikeo ro mitarazoka avao dia lasa hagnaroy avao sagnatreny vava lasa homantiky tao lasa halamizay lasa vao maika mihanitsy avao tsika amin'ny niveau zay misy antsika amizao fotoana zao amin'ny fitakina zay fa araky volagniko teo araky nitatsy azoko hoe fa isy valiny kiraikiraiky aby fa isan'ny tena nampiakatra ny fitakiana tantolo iarany momba ny vatsim-pianarana nitondra ny fanazavanandroanina ny lohanany OMC ny eonivon'ny oniversité antoliara fa efa nizotra ny fandoavan'izany vatsim-pianarana izany fa nisy ihany koa ny hoe avy any amin'ny fahataran'ireo mpianatra no nahataraiky ny fikarakarana ny vatsim-pianarana asasatsasany na izany aza nefa dia mijery ny andoavan'izany hatrany ny oniversité araka izao fanampanazavana arahantsika tahaka izao ny mpianatra zay nanara-dalàna dia efa vonina tao amin'ny posta roa herinandro lasa zay a ny fandoavana an'ireo borsy ny mpianatry nanao réclamation io vo ny mpianatra zay misy akatsaha 15 kosa zay nanao réclamation kanefa ireo mpianatra akatsaka zao dia retardatera tamin'ny fametrahana demande de bourse dia efa vita ny traitement ny dossierndry zareo a ary efa encours ny demande d'engagement au niveau ny tompony ndretry mahefa mahakasiky ny tokony handoavana an'izay dikan'izay dia responsabilité partagé ty resaka faharoa ity responsable n'izany ny mpianatra zay retardataire ary ny angavian'ry zareo a mba tsy ho drodrotiny amin'ny zavatra hafa ny resaka fa ireo mihitsy ny tena ataoko hoe ny aingany resaka satria tara ny fametrahandreo dossier demande de bourse dia mazava ho azy tara ny nanaovana ny digitalisation a ary tara ny mitretena ny dossier eo amin'izay pejin'ny fanabiazan'izay hatrany miantoka ny fototry ny fampianaran'ny ankizy mandritra ny fianara manontolo ny fianarana ny amin'ny ambara tonga fototry na eo aza nefa zany ny ezaky ny ministera tompona andraikitra dia mbola vitsy amin'ireo mpampianatra no nanaraka fiofanana eny anivondreny ivotoeram-panofanana voatokana ho amin'izany ireny ho fanampiana sy fanamafisany traikevyireo mpampianatra efa misehatra amin'ny asa fanabiazan'izay ny karakara fampiofanao azy ireo ny fikambanana tsy miankina iray izay ndronandreo mpampianatra mpanabe sy taletsekolo eto Antananarivo renivohitra tanjona mony ampiakarana avy ny kalitaoan'ny fanabeazana fanadiadiana hoetsy ny felana rakotarosolo fanokafana vavahady sain'ireo ankizy voahiditra hianatra ny any amin'ny ambaratonga fototra mamolavola azy ireo amin'ny fianarana rehetra rahatoviny ihany koa mpampianatra mpanabe matianina noho izany no ilaina misehatra amin'ny fampianarana ambaratonga voalohany ahafeny sy mendrika ireo fahalalàna rahatovin'ireo mpianatra any amin'ny ambaratonga fototra izay mpampianatra misy arivo eto amin'ny faripiadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra no nisitraka fampiofanana momba pedagôjia sy ny fampivoarana ny maha olona tetsy amin'ny 7 hektara omaly fampiofanana no karakarainy fikambanana tsy miankiny iray misehatra eo amin'ny tontolo ny fanabeazana misy foana moa ny formation omeny ny fanjakana makasika ny resaka niveau 1 satria fantatsika fa ny ambaratonga voalohany no fototra ahafahana mamola vola ny ambaratonga rehetrarehetra zay manaraka dikan'izay a mila apetraka tsara ty a fiandohana ny ankizy a mianatra tsara ny base zay tokony ho fantatra ry zareo dikan'izay mila mpampianatra izy a mahay mila mpampianatra manaraka ny fenitra ilaina ao anatin'izany a niveau 1 zany tsy ankehitriny anatanteraka ty formation atao an'ny mpampianatra ty eto Antananarivo renivohitra mijoro zay amin'ny association fanilo anay a dia mijoro amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana iarahana amina partenaira maromaro izy ity toy ny hoe ny manatanteraka ny formation zany ary zareo anatin'ny ivoizana gasy mikolo zany hoe association izy io a miandraikitra ny makasika ny resaka formation fotsiny dia toraka izany ihany koa ny esdes a mampiofana mpampianatra partenaire anankiray a zay nanampy a nanome kit enseignant anatanterahana ny reto
formation androany ity. Ito ihany fampiofanana ireo mpampianatra mpanabe any amin'ny ambaratonga ambony ny hetsika aorian' izao raha ny fanazavana trany. Eo mbavao ny fiainam-pirenena kosa indray hamatsikatsaka ny faritra androy ho fiatrehana ny vanimpotoana maintsoatra ny faritry vakinakaratra amin'ny alalan'ny tetikasa iarahana amin'ny PAM na ny programme alimentaire mondial vita sy ny andro antetsyanosy ny fifanaraham-piaramiasa omby tetikasa io izay sady mariky ny firalahiana sy ny fifampitsimbina ny samy malagasy ny faritra androy kosa no antoka ny fitahirizana raha ny fanazavana. Sa Sylvain sy Setra Andriana Botra. Ho fanampinan'ny faritra androy nanokana velaratany 500 hektara ho aminy ny faritra vakinakaratra hiantoka masom-boly sy teknika ary tantsakosa ny avy eo anivon'ny PAM ambolokatsaka amin'io tany io. Rehefa miakatra ny vokatra mbola ny PAM no ividin'ny 80% ny katsaka azo ao izy ireo ihany koa ny hiantoka ny fitaterana ho andreo vahoaka ao androy izay mbola tandindony kere. De sika miresaka zao ary sarana andriamanitra fa raha ohatra ka 70% na 50% ny olona ny tratrany izay tsy fanjaitra sakafo sy nikere izay a tamin'ny taona lasa dia efa mihena hatrany amin'ny 20 izy miresaka amintsika miresaka zao fa ahinany mbola hitombohan' izay raha ohatra ka tsisy rotsakorana izay no nahatonga an'izao a fivorimbe izay hitarina andriamanitra ministra zao fa dia manina moa ny katsaka no tsy natao any a izay sarana eto a ny faritra vakinakaratra satria faritra vakinakaratra dia manana irony rotsakorana maripototra izay a ahafahana mamokatra ny katsaka satria ny katsaka mila rano kokoa noho ny ampemba fa ny ampemba dia mifanaraka amin'ny toetra andro any. Fanavaozana lehibe ihany koa no entin'ny tetikasa satria dia tsy hanafatra sakafo any ivelan'ny tsono ny PAM manampinana androy raha vinavinaina 200 sy 1000 taona ny katsaka ho vokatra ary amin'ny vanim-potoana ny maintsoahatra sy ny fiatrehana ny ahitana ny tena ilana izany. Tsy maintsy misy koa ny toerana any faritra androy a zay fanomanana fandraisana an'izany dia misy ny angaro de stockage a izay ametrahana an'izay a izay io zany no ataontsika hoe ho avadika ho banky tsakafo avy eo a ary ny fitantahana an'izany a dia ny any faritra androy a miaraka amin'ireo teknisianina no manatanteraka azy. Ankoatra ny fanangonam-bokatra irosoana ihany koa ny fanodinanao amin'ny faritra androy arak'izany na eo ary ny tandindona manam-panantenana ny vahoaka ny atsimo satria dia ankoatra ny tetikasiny efa natomboka ihany koa ny fambolena karazam-bolo maro mifanaraka amin'ny haitany amina velaratany 5.5 alina hektara ka vokatra mahery ny 7.5 alina taonina no andrasana amin'izany raha nitatitra ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana. Lafy mbavao hafa tsy maintsy ampitoviana sy ampanarahan'andro ny mpilaofina saritany mitambabe mirakitra ny satatany anatin'ny fanavaozana ny sehatry ny fananatany ny mpilaofo moa izay miantoka ny raharaha ny fananatany rehetra manomboka any amin'ny famaritana sy ny fangatana ny tany hatramin'ny fanaovana karatany sy ny titre antoka ihany koa isoroana ny ady tany ny anivon'ny fiarahamonina nankatoavin'ny mpiatsehatra rehetra nandritra ny 4 andro tany Mantasoa lalana fanaovana mpilaofo ialana amin'ny mety fifanitsahana fa indrindra anatrarana ny tanjon'ny fitondram-panjakana ankehitriny ny zara karatany maherindro tapitrisa hatramin'ny taona 2020 moa no tanjona fity miaroko feno. Ampitoviana avokoa ny fanamboarana ny saritany mitambabe mirakitra ny satatany na ny plof eto Madagasikara mba ho saritany tokana no ampiasaina manerana ny nosy hialana amin'ny fifantsahana ho ny talen'ny fandrefesan-tany. Izany no atao dia anatrarana ny tanjona ny izarana karatany roa tapitrisa hatramin'ny taona 2020. Ny pilofo moa no fototry ny raharahana fananatany rehetra miainga amin'ity saritany ity ny fahafahana mamantatra ny satatany ny tanympanjakana ny tanin'olo tsotra sy vita titra ny faritra voaaro ka hahafahana miroso amin'ny fizarana karatany sy titra. Tanjona moa zany a dia ny mba hananantsika pilofo unique izany hoe repérage anankiray a manerana Madagasikara. Io pilofo io ihany koa entina hanamboarana karatany izay ho angatahana eny amin'ny commune eny ahafahana mangataka ny fanaovana titre faobe ao anatin'io pilofo io ihany koa no ahafahana mirepere a ny zavatra rehetra izay tiantsika atao raha ohatra ka hanao infrastructure amin'ny fanjakana dia hijery ny toerana hoe aiza ny toerana ahafahana manao an'izay dia tokony hanana an'izay ny commune. Tena tanjona amin'izao fananana ny pilofo izao a di antomotrezaka famoahantsika an'ilay vinana andriamatoa filoha pirenena hoe amoaka karatany miisa 2 tapitrisa 2 million de certificat foncier amin'ity taona ity sy amin'ny taona 2023.
amin'ny alalan'ny pilaofo ihany koa no hanaovana andrafim-panajariana kominaly. Nankatoavy ny mpiantsehatra rehetra, nandritra ny atrikasa ny tanterana teto Mantasoa, nandritra ny telo andro arak'izany ny torolalana fanaovana pilaofo, hitovian'ny saritany rehetra ampiasaina eto Madagasikara. Efa misy ihany koa ny sampana manokana napetraky ny sampandraharaha ny fandrefesan-tany hanampy ny faripiadiana tsirairay amin'ny fanatanterana izany. Tanjona ihany koa jusqu'à 2023 dia hamoaka titre misy eo amin'ny 50 000 eo zany ny service de domaine de hamoaka an'izay ka à partir ny pilaofo ny anaovana an'izay zavatra izay. Toy ny zany dia misy moa zany ny service aty amin'ny direction centrale ny service topographique manampy amin'ny fanaovana an'io pilaofo io, zany hoe afaka mitety manerana Madagasikara izy a, manome tantsoroka an'ireo circonscription topographique rehetra manerana Madagasikara. Mahakasika ny sarizanabolana kosa indray de vinavinaina ho vita amin'ity taona ity ny an'ireo faritra raika ambin'ny folo ambiny rany loharanom-baovao. Fa tonga tetsy amin'ny tranombarotra tia shop tsara lalàna sy Analakely nampafantatra andreo mpivarotra zay manofo ity toerana ity ny vadintany fa tsy mandofatra any intsony izy ireo manomboka izao no toerana io zay mbola misy disadisam-pitsarana mizotra ka endrasana ny valim-pitsarana voapirofo avoka ankehitriny ny osoka sy ny fampiasana osoka nataon'ilay sinoa milaza fa mpitantana ka nankavola tamin'ireo mpivarotra zay nanofo fa ny tia shop. Fanadiadiana izay Randriamaro. Miisa 20 amin'izato ny trano eva na ny boksa fivarotana izay misy manofo eto amin'ny tranombarotra tia shop Analakely ary miisa 70 amin'izato izany ho an'ny ao Antsary lalàna. Na dia nisy aza ny didy mampiditra ponza miandra ny valim-pitsarana ho an'ilay sinoa antsoina hoe Gufeng tamin'ny volana Jolay dia mbola nitohy nandohofa hatramin'ny tany amin'ny any ireo mpivarotra teto Analakely sy tao Antsary lalàna. Tonga nampafantatra izany rehetra izany tamin'ireo mpivarotra ny vady tany androany ary nilaza fa tsy mandofa trantsony izy ireo manomboka izao mandrapisy ny valim-pitsarana. Voalohany, fantatra ankehitriny avy voapirofa mpanao osoka sy fampiasa osoka ary mpisandoka amin'ny solotena olona dia matoky ifaingy tamin'ny fampiasana procuration authentique izay nahafahany mijanona sy mampiasa ireo tranoko ireo tsy ara-drano ka andraisany vola sy hofantrana amin'ny fomba tsy mendrika nanomboka amin'ny volana avril 2022 tamin'izao. Faharoa, nanamafy izany osoka izany ny tomponandraikitry ny kommuna tao andrana ohatra hitaosy izay laza fa tsy ny any tomponandraikitry ny kommuna ny ao amin'ny procuration authentique nataony Gofeng. Noho izany rehetra izany dia ampahafantariny anareo rehetra mampanofa ny tranoko eo amin'ny boksa tsy akanavaka Analakely sy Tsara lalàna fa tsy misy intsony mandofa trano amin'ny Gofeng manomboka izao. Lazaina anareo fa tsy misy hofan'ny boksa aloha anareo fa mampiasa gratuit ny toerany anareo mandrapisiny fepetra vaovao izay ho ampahafantarina anareo. Manoloana ity tranga ity dia nilaza ny tompon-trano fa tsy hanaiky intsony izao tsindry azo lena izao ary efa nitondra ny pirofo rehetra amin'ny osika izay ataon'ilay sinoa antsoina hoe Gofeng io. Efa any ampelantanany fitsarana izany pirofo izany. Manao osoka, manao ny tsy mari na taratasy osoka nampiasainy atra izy hatrany amin'ny tribonaly hatrany amin'ny manana taratasy izy hoe afahamiditra ao nefa ny tsy normal daholo. Manao osoka izy a. Noho izany a mangataka izay a hiala an-trano izy. Misy moordre mampitsabo anazy, mampisambotra anazy. Ankoatra izay rehetra izay dia nitondra sorabaventy mba ho fanairana ny fitsarana malagasy manoloana ity raharaha ity tetsy ivelan'ny tranombarotra tetsy Analakely sy tetsy Tsara lalàna ireo tompon-trano. Notadiavin'ny mpanao gazety kosa fa tsy hita teto an-toerana ilay sinoa mpitaky ho fanitrano. Iambovan'ny politika kosa indray fifidianana mangarahara sy sara tantana no tanjona ho an'ny antoko TGV anatin'ny fanomana sady zany ity antoko ity ankehitriny miaraka amin'ny rafitra tompona andraikitra tsirairay miantso ny tanora hiditra anatin'ny lisy fifidianana araka izany ny antoko TGV eroso amin'ny fanaovana karapanondro sy ny kopi afahana miditra anatin'ny lisy fifidianana amin'izao fotoana fanavaozana tanteraka ny lisy mpifidianana izao. Fanadidiny fitsy miaroko feno eo amin'ny sariny Yves Chanel. Miditra amin'ny fanavaozana lisy mpifidianana isika eto Madagasikara ankehitriny anatin'ny fanomanana ny fifidianana. Fifidianana tsara tantana io no tanjona ho ny antoko TGV androany. Fifidianana ekeny rehetra amin'ny mahatany demokratika amin'ny Madagasikara. Efa anatin'ny fiomanana tanteraka ihany koa ny antoko TGV ankehitriny antompisiny ny fiofanana ho an'ireo tompona andraikitra filohan'ny departementa manerana ireo distrika 50 ho an'ny antoko TGV. Indrindra hoe ahoana izany fandrindrana fifidianana tsara tantana izany a
ho any antoko tanora malagasy vonona miaraka amin'ny rehetra izay tsonaina fiarahamonim-pirenena na isa miaraka amin'ny seni sy ny fanidrana rehetra satria mety ho sakana ny kopia ahoana ny fanampiana mba nanan'olona kopia ka hatonga azy anakara-panondro hatonga azy voasoratra ny anatin'ny lisy mpifidianana izay ny fanomanana miloha ny ao anatiny a dia tsy ny soratra fotsiny famandray andraikitra eo koa ny fanaraha-maso izay tsy vitany hoe rehefa resy lahatra anao fa fandraisana anjara mba ho fifidianana ekeny rehetra no ataontsika zay matany demokratika ny Madagasikara. Anatin'izany dia miantso ny tanora feno 18 taona rehetra sy ireo mbola tsy anatin'ny lisy mpifidianana ny antoko TGV iroso amin'ny fanaovana kopia sy karapanondro ahafahana miditra anaty lisy mpifidianana. Mitohy ny asa fa eo ihany koa ny fijoroantsika sy ny fandraisantsika andraikitra ny fanomanana ny fifidianana ho avy indrindra ny fanairana ny tanora rehetra feno 18 taona mba hanana ny karapanondriny mba ho voasoratra amin'ny lisy mpifidianana satria zava-dehibe loatra ny fafahana mifidy amin'ny tany demokratika. No farana nandroany teny akady kely lafy moa ity fiofarana ity ho an'ireo filohan'ny departementa anatin'ny antoko TGV ahatongavana amin'izay fifidianana tsara tantana izay. Fa amin'ny faran'ny taona 2024 ity sitrakerinatra avy amin'ny jirama ny mponina avy amin'ny kommuna Befandriana Atsimo herinaritra izay vokarin'ny herin'ny masoandro dia efa eo ampamarana ny asa fametrahana izany ny tompona andraikitra amin'izao fotoana izao nijery akaiky ny fisotro ny asa ny tale kabinetra ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo ny faran'ny fiandohan'ny herinandro teo ary nanolotra ajiro ihany koa vonjimaika ho an'ny mponinao Befandriana Atsimo. Nateraka tomavy eo amin'ny sarin'ny Kevin Ravonerson. Isitraka karazana fodravitrasa ho an'ny fampandrosoana ny tanàna ny kommuna Befandriana Atsimo. Ny fanamboarana lalam-pirenena fasivy izay ho vita tsy ho ela, ny sekoly, ny toeram-pitsaboana sy fodravitrasa manakaiky vahoaka. Izay kommuna Antananarivo anisany mahazo tombontsoa amin'ny fanomezana avy any amin'ny fitondram-panjakana. Nahazo izahay CSBD manara-penitra. Na zay EPP manara-penitra any amin'ny fokontany mangotroka. Afaliana lehibe zany indrindra igny lalana ity anatin'ny famboarana goudron efa akaiky ho vita io. Ankoatr'ireo tafiditra ao anatin'ireo kommuna misitraka hazavana ihany koa ny kommuna Befandriana Atsimo. Velorany faharoan'ny filohan'ny repoblika ny fampisitrahana hazavana ho an'ny rehetra indrindra ho an'ireo toerana eto Madagasikara izay tsy misy herinaratra. Herinaratra mandeha amin'ny herin'ny masoandro izay manana ery 70 watt isaky ny panneau izay miisa 4x70 ka mahasana ny filan'ny kommuna rehetra amin'ny lafiny herinaratra ny fodravitrasa vaovao apetraka izay ho vita tanteraka amin'nyity farany taona ity. Tsy vitany lalana any no vita fa afaka isitraka ihany koa ny herinaratra mandeha amin'ny atao amin'ny alalan'ny jirama moa zany ny eto amin'ity kommunity zay tsy ary mbola nisy zany fampisitrahana herinaratra zany. Tonga eto tenanay mitondra jiro vonjimaika moa zany mandeha amin'ny herin'ny masoandro aloha mialoha ny ato avy tany ity fodidrafitrasa aty zay efa vita ihany koa satria ny kablazy moa zany sisa no andrasana ny poteau efa io naseho antsika teo reny. Nisy ihany koa ny poteau natao teo aloha fa tsy nanara-penitra le poteau tenany ravahana daholy de navita io poteau 70 latsaka io tsika isa. Nanolotra jiro vonjimaika mandeha amin'ny herin'ny masoandro ho an'ny kommuna Befandriana Atsimo ihany koa ny ministeran'ny angovo sy ny ankoranafo. Fananolo-kevitra ny anokafana ny fitoeran'ny fampiarana arak'asa momba ny fambolena any amin'ny faritra ivelan'ny Antananarivo nandritra ny fivoriam-be iraisam-pirenena voalohany momba ny fampiroboroboana ny fampiofanana arak'asa sy teknika tany Chine ny masovio malagasy docteur Jean-Louis Robinson voaporofo amin'izao fiara-miasa amin'ny firenen-dehibe izao efa tsy mikely soroka ny fitondram-panjakana amin'ny fanatrarana ny tanjon'ny velorany faefatra izay napetraky ny filohan'ny repoblika Iandry Rajo. La première édition de l'atelier Louban à Madagascar, fruit de la collaboration entre la Chine et Madagascar, a été officiellement ouverte en février 2022. Selon l'ambassade
Eo ambavahora kultural kosa indray tovovavy iray mpanakanto vao misandratra eo amin'ny sehatry ny mozika no entina aminao anatin'ity fanadidiana ity, Tina Priska. Anisan'ireo nandalo tamin'ny fifaninanana Lavador teo teto amin'ny fahitalavitra Viva. Amin'izao fotoana izao efa mpamorona feokira sy tonokira ary mpihira maniry ampiroborobon'ny kanto malagasy ny tenany fanadidiany fandresena miray eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel. Nanomboka teo amin'ny fahafolo taonana niditra teo amin'ny sehatry ny kanto Tina Priska, nasarika azy manokana hatramin'izay fitendrena piano. Ny taona 17/2020 teo amin'ny 14/2020 nandray anjara ka nandalo tao anatin'ny fifaninanana Lavoador ny karakaraina fahitalavitra Viva izy. Nitohy hatrany ny fitiavana mozika ho azy tao aorianan'izay. Tombony ho izy ny nisiana fa mbola volana azy ho tia zavakanto dia ny mbola kely. Ny sehatry ny mozika dia autrice, compositrice, interprète, izany hoe mindra afaka mindrana hiran'olona ary spécialement mamorona ny hirako mihitsy. Raha vao tsy mbola kely ny ankizy anankiray ohatra ny folahana amina zavatra anankiray dia sarotsarotra ho anazy ny andray satria bazy tsinona ilay mbola ianarany. Amin'izao fotoana efa mpanakanto sokajiana vao misandratra Tina Priska, hira folo no efa niforonony hatreto. Faniriny ny hitondra anjara biriky amin'ny fampiroboroboana ny kanto malagasy ka hametraka amin'ny maha izy azy eo amin'ity sehatry ity. Gadona santariko anatin'izany ny slow R&B pop ary ny afrobeat, kanefa be dia be ihany koa ny gadona afaka ataoko fa tsy izay ihany. Ny projet izay se sehatra moa izany ankoatra ny hoe se sehatra efa natao hatramin'izay dia amin'ny le 5 novembre 2022 iarahana amin'zareo jejy mozika, iarahana amin'ny jejy kolonga izay amin'ny fotoana io misy 20 zareo no izany hoe ny orkestra sy ny mpitendry mozika gitara ny efa mahazatra hatramin'izay. Grand spectacle anankiray orkestra sady misy ny hirako rehetrarehetra ihany koa. Tetikasa ho an'ny Tina Priska ny fanohizana ny asa fambokarana eo amin'ny rakitsary sy ny hira vaovao. Eo ambavao fanatanjahantena eo amin'ny taranja baolina kitra kosa indray 67 CTFC kluba niainga tamin'ny famolavolana ireto katita kely kanefa efa tonga amin'ny sehatra ambony izy ireo ankehitriny taorianany fitotaonany orenany ifaninana ao anatin'ny divisionna faharoa ny ligna analamanga izy ireo manomboka izao ary io tafita hiatrika ny fifaninana pirenena pro ligue no tanjona afaka telo taona. Ity kluba ity izay voavavina azo fiaramiasa amin'ny mpanohana azy ireo mandritra ny dimy taona oentina indrindra anatratrarana ny tanjona. Anjara Jaonarivelo sy Rado Ramanajatovo. 67 CTFC nahafantarana ity kluba ny 67 ity ny fampianarana ireo kilonga kely amin'ny alalan'ny baolina kitra, kanefa tsy mionona fotsiny amin'izay izy ireo fa manome fampianarana hatrany ihany koa ahatonga azy ireo olombanina. Mahakasika zavatra maro satria araka ny fantatsika ny ao amin'ny 67 CTFC tsy baolina fotsiny no atao fa mamolavola ny tanora mba ho tena olombanina ny orinany, dia izany rehetra izany mandalo amin'ny fanabeazana na ny any ambony kianja na ny ivelan'ny kianja. Eo ihany koa ny fanampiana ara-materialy amin'ny resaka fotodrafitrasa sy ny fanarahana ny ankizy amin'ny ara-moraly sy ny ara-tsakafo. Mafo an'ny kluba ny fampiroboroboana ny asa ao atao ivelaran'ireo tanora nahatonga azy ireo nangataka fiaraha-miasa amin'ny mpanohana ka nisy ny namaly ny antso izay aharitra dimy taona. Résultat sur terrain moa izany satria baolina boribory indraindray moresy indraindray mandresy, kanefa izany tsy mampiemotra ny fanohananay ny 67 CTFC. Ankoatran'izay dia manampy koa izay amin'ny resaka équipement ny mpilalao, manampy koa izay amin'ny fandehanana fampianarana skolarité an'izy ireo, ary manampy koa izay ny ao amin'ny resaka sakafo. Ny 67 City efa fito taona ny orenany ary nahavita namolavola mpilalao afaka miatrika ny fifaninanana ho an'ireo sokajy senior ankehitriny. Satria ny première promotion anay promotion 2003-2004 ireo izany efa niforme nandritry ny dimy taona au niveau ny club, dia amin'izao fotoana izao zareo ao amin'ny divisionna faharoa amin'ny compétition fédérale eto analamanga, dia nitanjona izany amin'ity taona itya dia mba niakarana ao amin'ny division 1
satria ny zandry avy aty aoriana koa efa miakatra tsikelikely. Fa ny tena imasoana zany ao anatin'ity fiaramiasa ity dia hoe ahoana ny ahafahana mamokatra mpilalao tena feno mba hahafahan'izy ireo a mirivalize amin'ireo mpilalao any ivelany. Tanjona ho apetraka ho an'ity kluba ity hatrany ny siny mpilalao no ao anatin'ny andrafitra ny ekipa pirenena malagasy na ny barian'ny Madagasikara, afaka ataona vitsivitsy. Eo ihany koa ny mba hoe amoahana mpilalao isehatra eo amin'ny tokotany ngeza any ivelany. Ny vavaovana amin'ny faritra no antsika anoizana ny fampalambavao ny tenako mamey fotoananao amin-drapitso indray. Ny namana Rojo Kristela kosa no hiaraka aminao anatin'ny vavao amin'ny fiteny frantsay. Anasananao ihany koa ny anaraka ny La Quotidienne ny F5 veloma tompoko. Rava ny fianakavim-ben'ny polisy pirenena ny tambazotra an'ireo andian-jola papiororo nandritra ny fotoana maro izay teto Mahajanga. Amampolony maro no voasambotra tamin'ity herinandro ity. Vokatry ny fiaramiasa amin'ireo olona tsara sitrapo na fano nanao fidinana ifotony ka nazahoana izao vokatra izao. Miambavy izy ireo no miray tetika amin'ny asa fanafiana sy fandravana eny anivo ny fokontany maro samihafa eny. Misy ny manao asa mivantana, misy kosa ireo mpividy sy mpandray ny entana. Ny alin'ny sabotsy faharoapolon'ny volana aout mifony lahady tokony tamin'ny maraina rehefa nahazo antso appel secours izay teto amin'ny polisy pirenena teny amin'iny faritra mazava hoelo tsara rano fa misy andian-jatovo manao asa fanendana fanjobana amin'iny toerana iny. Arahana eno an'izay moa izay mpitandron'ny filaminana dia midina na toerana nanao ny velapanjika, nanao ny fisamborana ka nafanany no nanambotra an'ireo jolareo. Nirolo tsatsa teo miaraka amin'ny antso meso be sy ireo fitaovana nalainy nanaovana ny izany fanendana izany. Mitoy ny fanadiadiana tamin'io, nafana nanambotra ireo namany a teny amin'iny faritra Tsararano, teny amin'iny faritra Pont Blanc ary teny amin'iny faritra lalana makany amin'iny Haute Université Ambonjina iny. Raika ambin'ny folo zareo no voasambotra tamin'io ka anisan'ny tao anatin'izany dia ny rovavy izay hitantsika amin'nysary io izay mpanjainy entana halatra. Eto moa izay dia misaotra ny vahoaka tamin'ny fanomezana izany loharano bovao izany. Vita ny fanadiadiana ka atolotra ny fitsarana zareo amin'izao fotoana izao. Mamakitrano manao sito mahery manendaka miaro famonoana mihitsy ny asan-jiolahy ataon'ireto olona ireto. Miaraka maromaro izy ireo amin'ny fanatanterahana ny asa. Isan'ireo tena nahazahoana fitarainana betsaka teto Mahajanga ny tao amin'ny faritry ny Mahavoky Avaratra sy Mahavoky Atsimo, eo ihany koa ny eny amin'ny faritry ny Ambalanombe iny atreny amin'ny bord de la merany Mahajanga. Efa vita avokoa ny famotorana rehetra, androany ihany dia atolotra ny fampanoavana izy ireo. Mitohy kosa ho an'ny polisy pirenena ny asa fiambenana ny vahoaka sy ny fananana, dia ny eo ihany koa ny fisamborona ireo namany izay mbola fantatra fa anohany izay angatahan'izy ireo fiaramiasa amintsika mpiarabelona eny anivo ny fiarahamonina eny. Tanterahina eto amin'ny toby lehibe faharimena ato amin'ny distrika amin'ny Betafo nanomboka ny 20 ka hatramin'ny 26 aogositra ny isan-taona fanao amin'ny fivahinianana masina ny toby. Mpino kristianina narivo maro avy amin'ny lafy valonosy ao amin'ny fiangonana loterianina no tonga mitsidika izany toerana masina izany. Mitsinjo azy ireo ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny solombavam-bahoaka voafidy eto amin'ny distrika amin'ny Betafo izay nitondra fanampiana maro. Tonga izay nandeha andraikitra amin'ny alalan'ny siady nanome ny tanàna tia farimena zany a ny lampadaire izay misy 20 entinay nazava ny toby masina. Misy ihany koa ny lafiny ara-pahasalamana toy ny gel, ny moustikera izay nomen'ny ministry ny fahasalamana ary ireo kasibosy masika hotsika zany dia satonany ihany amin'ny ezaka izay natao ho fanalavoraliana izao fotoana dehibe isataonany toby farimena izao. Ankoatra ireo, misy ihany koa ny vaksiny fanefitry ny COVID-19 izay nitondra mpitsabo an'ireo mpino fanentanana nandritra ny fotoam-pivavahana.
Nisotra ny filoham-pirenena ny ray aman-dreny amin'ity toby lehibe faharimena ity amin'izao fijerena manokana ny mpivahiny izao. Misaotra ny fitondram-panjakana tarihan'ny filoha Andry Nirina Rajoely izay mahatsiaro sy mitsinjo anay. Indrindra mahafantatra hoe izao nisan'ny taonany toby lehibe ka naniraka ny depute nitondra ireo fanomezana. Misaotra n'Andriamatoa filoha, misaotra anao indrindra satria ray aman-dreny mahatsiaro ny vahoaka ianao a. Napetaka ao Mahaly Hariva ihany moa ireo lampadaira ireo ary napetraka eto amin'ny sampanasa loterianina momba ny fahasalamana kosa ireo tolotra maro mba hahafahany rehetra misitraka izany.